Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varapaza malefaka raha nirafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy, ho maina araka izany manenika ny faritra maro eto Madagasikara. Ny zavona ihany koa dia tombanana ho hita taratra eny foana ny vao maraina, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa kosa hisy fiakara-misongadina ny maripana ambony indrindra manenika ny faritra maro eto amintsika. Araka izany dia hafana aloha izany ny andro ato anatin'ny 3 andro manaraka. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana sy ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ny masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara. Gasikara ary any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny tolakandro kosa indray ary dia mety mbola hahazo orana tandrify ny trano ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana sy Androy. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ny masoandro. Mety ho sembanan-drahona ihany indraindray ny any amin'ny faritr'i Diana, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Atsinanana ary Vatovavy. Raha mahakasika ny maripana, voavinavina raha ho amin'ny rahampitso indray ary dia eo amin'ny 6 hatramin'ny 15 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hafana aloha izany ny andro amin'ny ankapobeny. Ny morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 32 degre, raha toa ka manodidina ny 15 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa hafana tanteraka koa ny andro any amin'ny faritra avaratra andrefana iny satria hanainga eo amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Vinan'ny toetry ny andro amin'ny zoma indray ary dia mety hahazo orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano moa dia hitoetra hatrany ny alina na ny vao maraina. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 6 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny faritra anatiny, ny morontsiraka atsinanana kosa eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre ary 15 hatramin'ny 33 degre any amin'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Vinantetry ny andro ny sabotsy ary no hamaranantsika sahady dia mety mbola hahazo orana tandrifin-drahona ihany ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana ary ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa moa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 7 hatramin'ny 25 degre ho an'ny faritra anatiny, 14 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 34 degre eo maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky sy Betsiboka. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.